Mitsoaha! Tena hoe voninahitra re ve ilay mamono an'ilay samy gasy? Non, mamono izao. Efa fantatra ianao fa tsy hiresaka amiko ianao satria tsy ho hainao, tsy azonao mihitsy koa ilay izy fa baiko ny anjaranao. Tsy baiko ny hafa, asako ity. Asanao ilay izy fa nefa mamono ny mpiray raha aminao ianao. Aiza izay mamono eo e? Iza no maty teo? Fa ireny ratra be dia be ireny tsy avy aminao ireny, baikonao anie ireny. Ie, ianao anisan'ny manana tanteraka baiko. Za, gasy, ny zanako ny firenena tena vodivorona, miady aho ho an'ny zanako. Za tsy miady aminareo, gasy samy gasy tsika, fa tsy tokony hamono nareo dia tsy tokony hitifitra. Za tsy hitsoaka. Fa le gasy firy, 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 firy ny gasy maty zao, 24? Dia firy ny maratra? Ie, ie, satria mbola metimety ny niainanareo taloha. Non, za tsy manosika anao. Za tsy manosika anao. Za tsy manosika anao a. Dia tsy miady aminao aho, dia za tsy miteny ratsy aminao. Za tsy miteny ratsy. Za koa tsy miresaka aminao e. Dia za aza mba nanao basy koa. Fa mbola avoaka tany amin'ny vodim-behivavy koa ianao. Gasy tsika. Ary io tolona io tsy hifarana raha tsy tonga amin'ny tanjony. Dia nareo no afa-baraka eo fa mibaiko anareo hitsoaka.